Saingy angaha sekely e! Tantara mitohy, nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Miaraka amin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Mandray feo, Hérode Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Andro fahatelo. Eh, eh. Mba ampio ty helinao fa manakona ny olona ao aoriana ry Noro a. Ianao koa izany? Ekitako. Ry zareo aza tsy miteny dia ianao indray no mimenomenona eo. Ka marina ange izay nolazaiko izany e. Jereo ange raha tsy miavaka raha samy ny olona mijery hira gasy eto ianao e. Marina tsy ohatran'ireny mpanjaka vavy ireny mihitsy ity fitafinao ko. Izay mihitsy ilay tsy tiako mitondra anao mandehandeha aty ry Doro a. Maninona ka? Mimenomenona ohatran'ny loha tapaka fa tsy ny hira gasy no jerena. Eh, ka marina izany ko. Ny olona ihany koa ange ka mitovy amiko daholo izao ny fijeriny e. Maninona? Aty aminao daholo ny masony ko. Ok izay ka. Izao no teneniko anao a. Mandehana mody rehefa tsy hijery. Oay! Mahay mandihy be ilay tovovavy ry mama a! Jeren'i mama ange e! Tss, fa esorina tao inona iny satroka iny ry Bera a! Andro mamay be io! Ka, ka mianatra ny ataony ary mama a! Jeren'i mama ange aho fa mahay e! Eh, mipetraha tsara fa hitsingidina any ambany any ange lahy io e! Tena tsy azoko ny aiko ry Noro ka. Marina tsy aleo aloha andeha hody ka. Mandehana raha hody koa. Iza no manakana? Ka le fanalahidin'ny trano ange mbola any aminao e. Za koa hiaraka amin'i dadabe hody mama a. Za koa andeha. Fa inona daholo ireto mahazo anareo ireto e? Andao daholo andeha hody raha izany. Iza irery no avelanareo eo? Oh, tsara, tsara be mandehandeha toerana ambanivohitra a. Tiako, tsara be mihitsy. Ie, tena mbola tsara mihitsy aloha aty e. Sady mbola madio sady tsara rivotra. Hay, tsara rivotra, tsara rivotra be e. Tsika mitsangatsangana rehefa tsy miasa, mety, mety Nolo? Mety mihitsy ka, tsy misy olana. Tsara be, mety. Tsy manahirana vadinao? Tsy maninona izany ka! Sady za ange tsy mbola manambady e! Marina? Anao tsy mbola manambady Lolo? Humm, tsy mbola manambady aho. Ka mandainga a! Christine nilaza manambady anao Lolo. Hay Christine no nilaza an'izany e! Mbola tsy manambady izany aho a! Za ary any amin'i dadabeako mipetraka ko. Ah, anao mahafinaritra a! Saliaka, belesaka. Misaotra Young a! Ianao koa tsotra be. Quatre quatre chocomiam, quatre quatre crème citron, biscuit robe crème sady amin'izay très bon. Mora dia mora ny vidiny, 200 ariary na 200. Biscuit mamy sy mahavoky, faly dia faly les enfants. Teneno daholo ny lehibe, teneno daholo koa les parents, hividiananareo izay ankizy, amin'izay tena faly na content. Ianareo koa, ndao daholo hihinana quatre quatre chocomiam sy quatre quatre crème citron. Bedy, bedy ve za mandalo, mandalo aminaleo. Bedy, bedy dadabe e. Ah, tsy maninona izany izy ko. Tongava any aminay raha te ho any e. Ah, lapitso, andeha e. Andeha aminareo za. Ah, rapitso? Lapitso. Tsy mety? Ah, mety ka. Tsy maninona. Alaiko any am-piasana i Angy rapitso izany. Tsara, mety. Ry Noro a, alefaso andeha hody any amin'izay io sinoa io ka. Alina ange ny andro e. Ka izay andro alina izay mihitsy anie no tena olana e. Fa ahoana ry Noro a? Ka matahotra hono izy andeha hody amiko. Ka ateriko ve izy izany sa. Fa ateriny se ahoana koa e! Se kely ary andro atoandro be nanahary mbola mitondra tehana mandeha. Koa andro alina io ve tsy hitrosotrosona any? Tsy azoko mihitsy androany tontolo izay mametraka fanontaniana aminao aho. Eh, dia fanontaniana foana no avalinao ahy. Mitongitongy indray se kely izany an! Ah, dia ahoana izany ny atao amin'io amin'izao andro alina izao ka? Ah, fa hono ary Noro a. Angaha moa io izany izao mety mihinana vary sosoa miaraka amin'ny eh, ravimbomanga sy patsa? Ahoana moa izy no tsy hihinana rehefa izay no misy ry Doro a? Eh, izany eo ihany fa ahoana moa ndray izany ny fandriana atoriana io? Eh, sa Manaiky ampatoriana amin'ny ladina tsy etsy amin'ny gorodona. Andray kosa izany ataon'i se kely e! Patron-ko any am-piasana anie io e! Izany ve dia fanajana azy? Ah, ka tsy hitako izay hevitra Rasinoro ka! Inona no tianao atao izany e? Andao aloha ho any avara-patana hisakafo an! Dia rehefa avy eo isika mandamina fandriana toriana. Andao ary ko. Dia, dia, dia izany no nahatonga ny saka sy ny voalavo tsy ninamana intsony? Izany mihitsy. Hatray, ary fa maninona hoa Fely no tsy miteny mihitsy e? Sa tianao ilay angano notantarain'i Dadabe teo? Tsy tiako. Dray! Ikotofetsy sy maka ihany ry dadabe no tena tian'i Fely a! Poika! Koratrano foana aho. Dre! Fa inona ary no tian'i Fely e? Hitako sady hain'i dadabe daholo anie izay e! Izay angano tenenin-dry eo. Angano inona re izany e? Ahoana? Hum, ataovy angano momba an'Andriamanitra indray ary e! Fely a! Tsy angano ange izany fa tena misy mihitsy izany Andriamanitra izany e! Hum, dia aiza izany izy izao raha tena misy ka? Dia, dia mba manao ahoana tokoa ny paoziny ry dadabe a? Be volombava be ve? Ah, soa rankizy a! Ie. Andriamanitra a! Tsy mbola nisy nahita an'izany mihitsy. Eto amintsika eto amorom-patana eto izao, ah, misy azy eto. Ah, fa tsy hitantsika izy. Dia, dia tsy miteny koa ve izy? Ah, ah, miteny izy ka. Fa Ao am-pontsika ao izy no mibitsibitsika. Andriamanitra moa mahay fahagagana koa ry dadabe ô! He! Marina mihitsy izany lazain'i se izany ry Berakely a! Mahay fahagagana Andriamanitra. Dia hoe ohatran'ny hoe ahoana izany ry dadabe? Ohatra hoe. Hein? Mampahiratra ny jamba, mampalady ny marenina, manasitrana ny marary re ry Fely a! De, de dadabe ô! Ahoana? Le, le sinoa kely maso taty an-trano iny koa mahay fahagagana be. Atray! Ah, tsisy olona mahay fahagagana izany kala kely ity a! Raha tsy hoe mompera angaha na pasitera ka. Mipoaka le sinoa iny ary mahay. Tsy misy an'izany ry Fely a! Hitako. Andriamanitra ihany no mahay fahagagana ko. Efa hoe mahay izy hoa. Ka lazao ary hoe inona ny fahagagana nataon'le faty tsy nohiny tamin'i Fely? Zao a, tena mahay maminany be mihitsiny izy. Hoe ahoana? Tsy mba nisy niteny izany izy a, dia tonga dia katikaty choco miam sy citron tiana sy bera, nefa tonga dia fantany, dia dia nitondrany an'ilay izy izay tamin'izy nakaty maly. Dray! Tena marina izany ry dadabe a! Hum, dia kongan izay ihany. Dray! Fa mbola misy inona koa ry Fely a? Zao, tamaly hariva a, tamin'le tamin'le andeha hatory iny, dia teo ampovoan'i sy Mamy za sy Bera no natory. Ka nefany a, no maraina ny andro hozy izy dadabe e. Lasa tany amin'ny sisin-drindrina izay sy Bera fa lasa izy indray no teo ampovoaninay sy Mamy. Quatre chocomiam, quatre crème citron, biscuit robe crème sady amin'izay très bon. Mora dia mora ny vidiny, 200 ariary na 200. Biscuit mamy sy mahavoky, faly dia faly les enfants. Teneno daholo ny lehibe, teneno daholo koa les parents. Hividianareo izay ankizy, amin'izay tena faly na content. Ianareo koa, ndao daholo hihinana quatre quatre chocomiam sy quatre quatre crème citron. Quatre quatre chocomiam sy quatre quatre crème citron, ilay biscuit robe crème nanolotra ho anao teo. Midongy angaha sekely e? Tantara mitohy, nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Nandray feo, Herode Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nana tontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.